Izaho moa Temy no fiantso ahy. Ny asako dia miandraikitra ny fampandehanan-draharaha sy ny fitantanam-bola amin'ny tetikasa sy programa Access aty Atsimo Andrefana. Andavanandro izaho aloha tia mi-blague. Araraotiko foana ny mba ahitavana zavatra isikiana satria amiko zava-dehibe izany hoe mba misy fotoana isikiana izany satria ny asa efa manenjika etsy afara foana, ny asa rotam-piainana dia mba araraotina kely mba misy zavatra mba mahafinaritra mba afaka isikiana sy zaraina amin'ilay namana. Raha tena hoe fintinina amin'ny teny tsotra angamba dia hoe mba hananana fitokisana bebe kokoa amin'ny fanatanterahana ny programa. Izy io mantsy nisy ataoko hoe engagement takian'ny mpamatsy vola amin'ny fitantanana an'ireny volana ireny ka ny hanaraka sy hoe hametraka an'izay engagement izay no tena fototra nametrahana ny tenanay aty. Zavatra ataoko hoe nanamarika aloha tsy dia misy be hoe niavaka nanao akory loatra satria ny ekipa koa tsinona dynamique daholo. Eo amin'ny ataoko hoe fanazavana amin'ny mpiara-miombon'antoka sy ny hoe mpiara-miasa hoe izao no tokony atao sy izao no tsy mampety ilay zavatra atao no ataoko hoe nampiavaka kely ahy satria ho entiko amin'ny alalana sangy ny ahy no hanisiako zavatra ohatr'izay mba tsy ho eritreretin'olona hoe fanabedesana ilay izy na koa hoe fanasaziana. Tenenina fotsiny hoe ireny zavatra ataon'ny mpamatsy vola ireny izany fangatasika vahoaka malagasy ihany ireny ary namaly antsika izy dia hoe aoka tsy mba ho atao hoe volam-bazaha ireny fa vola gasy ireny. Misaotra tompoko.